Milena, na tuchia ni arada afahista fadala na mwenye tena kutu kulaisi kufavya mwuzwa takaji vani izau hatu na tini fampara wangu wafari mfeta lafchi ima tv manasa naona reka ni vavau acha mifara nara yisa ni isungabu mwenjara mwenye tini izau vavau tikia izau mwenye asikia njinja ni farafia njula iza njungu basu mbasi teni mni talata mati meri na fuvoni na njuba ni banki bmoyi teni antwira na nivena ni tuku na njai hiyo inspecteur d'état hisa ni sungano na tunvova izay ary akotra ni izay antio ni fampavatarana fa ofisy fotana indrindra ni alatra fiara sy fampianana ni kolikoly dia ho atao biometrika avoko hatsoatsy ni carte grise sy ni taratasy fahazondalana mitondra fiara na ni permis de conduire avy hatrany ary isika dia iroso anatin'ny vaovao maro samihafa ny songadina tamin'ity anio ity mba banky iray indray no lasibatry ny jolay androany amin'ny tamin'ny andro tondro be hinanahary moa no nafian'izy ireo ny bmoi merina fony talata maty andimo ho arantsika avy hatrany andindiny izay vaovao izay jiola dimy ny rongo basika lakrosy pa telo no nanafika amin'ny banky bmoi etsy merina fony talata maty ny atoandro teo tokony tamin'ny raika ambin'ny folo ora vola telo koa ny araka nitatitra avy amin'ny tandro filaminana ny rofin'izy ireo ary teo anivon'ity banky ity dia tsy nisy ny naratra na ny ainana foy tetika efa matipaika nisy ary tao anatin'ny fotoana foy manodidina ny dimy minitra nanaovan'ireo jolany asaratsiny hoy nambarany manodidina sy mitandro filaminana tsy nisy nankely aza ny nahafantaranna nodidina ny zavanitranga toy ity mpivarotra ty ohatra dia nilaza fa tsy nahalala ny fisian'ny fandrobana raha tsy efa nihidy tanteraka amin'ny banky spida be ilay akso dia tsy nahita ninnenyzay tamin'ny raikatsisy zavatra hita mihitsy fotoana fo tao rin'ny tranga dia efa tonga teny toerana mitandro filaminana raha nambaran'izy ireo dia hita tamin'ny caméra de surveillance ny zavanitranga rehetra araka ny fantatra dia tonga tamin'ny fiara 405 gris ireo jolahy ary niditra toy ny mpanjifa tsotra ary rehefa tao anatin'ny efitrano dia nanambana avy hatrany ireo mpanjifa sy ny tompona andraikitra teo anivomaso ivoan'ny banky bmoi nyrofin'izy ireo ny vola teo anivon'ity banky ity telo sakotra atreto kosa nefa dia mbola tsy voafaritra ny totaly vola azon'izy ireo tsy mbola nisy ny tatitra izay nataony ny teo anivon'ny banky bmoi nizotra nanaraka ny lalany vato ny fiarantondra ireo jolahy ary nijanona teny mandro sy ivato ary mipona teny mandro sy ivato ny mampandre mitandro filaminana rehefa natsikaritra ireo jolahy ny fampizara vola ary avy eo ny saradalana namonjy fiara samihafa rehefa natao mitandro filaminana ny fanarahana andian'izy ireo dia tsy nisy tao anatin'ny fiara intsony na ny jolahy na ny vola izay nangalarin'izy ireo hatramin'ny ariva teo dia mitoy ny fanenjehana ireo jolahy ary mitoy ihany koa ny fanadiadiana izay ataony eo anivon'ny zandarimaria pirenena